Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia mbola naneho ny heviny mikasika ny fanotofana tany eny amin'ny Marais Masay izay tsy itovizany hevitra amin'ny minisitra Narson Rafidimanana hatrany ny ben'ny tanàna Antananarivo Renivohitra androany. Ny andinindiny mahakasika izay indray no arahantsika manaraka. Ny tsy fifanarahan-tsaina no mampikorontana ny Malagasy, raha nambaran'ny ramatoa ben'ny tanànan'Antananarivo Lalao Ravalomanana, raha naneho ny heviny mikasika ny fanotofana tany teny Masay ny tenany. Nambarany fa tokony hanantona azy ny minisitra eo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika misahana ny tetikasan'ny filoham-pirenena ny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana vao handray fanapahan-kevitra. Io izany tsy mety ny nataon'indry zareo teo amin'ny ankilany hoe nandefa camion 8 izy amin'ny 1 maraina mamboatra an'ilay tany indray, ary izay zavatra tsy fifanarahan-tsaina izay izany no hitako mampikorontana ny Malagasy. Tokony mifanaraka hoe izaho no ben'ny tanàna dia tokony manantona azy miresaka hoe ahoana ny fandehan'ity fa tsy tonga dia izy no maka ny décision any indray. Nitondra fanazavana ihany koa ny mpanolotsaina manokan'ny ben'ny tanàna. Toy izao dia farany indrindra foana ny commune, mandeha any aloha ihany ny aménagement du territoire, mandeha any ny travaux publics na misy ny ministère ny environnement, ary efa zavatra nitomboka io tamin'ny 2009, 2008, 2009 à 50% efa voatototra. No tamin'ny octobre 2015 dia namoaka arrêté ny madame le maire, suspension, satria ohatry ny lasa baranahany be tamin'izany fotoana izany dia natao ny suspension. Dia le dérogation spéciale io dikany dia dérogation spéciale amin'ny arrêté nameny madame le maire. Namoaka arrêté izy de suspension, dia izy ihany no afaka manome dérogation spéciale amin'ny arrêté izay navoakany. 6 andro lasa izay, nidina teny Marais Masay ny minisitra Narson Rafidimanana nijery akaiky ny zava-misy sy ny fiantraikan'izany fanotofana tany izany teny an-toerana, fotoana izay nanambarany fa tsy maintsy atsahatra arak'izay haingana ary esorina izany fanotofana tany izany izay misy fiantraikany amin'ny lalan-drano eny an-toerana, ary ahiana ho traboina rahateo ireo mponina manodidina ny fiakaran'ny rano aterak'izay.